Fa tsy mety kosa aloha izao ataonao izao ry maman a. Tena tsy mety izao fampirafesanao an'i dada izao. Ary rariny loatra dada raha nandroaka anao tao an-trano. Tsisy lehilahy mazaka ampirafesina izany raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Sady amin'izay a, mbola amin'ny fahavalony ihany ve ianao maman miaraka? Za nge Marc efa efa nifona tamin'ny dadanao aho. Efa nifona tamin'i Hery aho fa tsy tsy mety mandray anah intsony izy. Dia tsy hitako izay aleha dia aleoko mijanona aty. Nisy fotoana ihany izy nandalo fa tsy nijanona. Aza miasa saina amin'izany ho'a ndry ry zoelahy. Olon-dehibe ange iny e! Ahoana moa izany tokony tsy hiasa saina e? An? Tsy mba fanaony mihitsy anie izao e! Marina aloha e! Tsy mba fanaon'i Haja marina izao. Dia izany dia tsy hampiasa saina? I Haja anie iny ry zoelahy e! Dia maninona? Manana ny mokon-dohany. Lily! Ndry ty za miseho mafy andro mihitsy a! A! Ahoana? A! Inona amin'izay? Fa inona hoa ny alehanao aty? Hitady izay olona nafeninareo ato aho. Olona nafenin'iza iza nafenintsika ato? Aza ny hadalaniko. Ohatran'ny sipa mitapitapy. Aty an-tranon'olona aty ve lesy? Tsy azoko mihitsy. Sady tsy mahalala fomba mihitsy tonga dia miridindridina ohatran'ireny hoe ato aminazy ireny. Nahita olona tany ianao? Amin'izay ianao tsy mahalala fomba aty an-tokantranon'olona aty. Tsisy afa-tsy izay sy Marc anato. Tsy mino an'izany aho e! Inona ireo vilia be dia be hitako mikorontana ireo? An? Avohay fotsiny ny dadako. Vilia avy nisakafoananay ireo. Mazava? Dia mbola tsy miitatra ity resaka ity an! Aiza izy no nafeninareo? An? Tsy mamaly? Ataovy tonga any am-pototsofin'i Lily fa tsanta indray dia tsy omeko an'iza an'iza intsony raha mbola velona aho. Ataovy tonga any aminy any izany, ataovy mitsatoka ao amin'ny lohany ao izany na rivotra fotsiny ary ny ao fa efa haiko. Zao teneniko anao Princia a! Firy ny lehilahy eto Madagascar? Dia olona hita fa hahafaty iny, iny mbola enjehina gauche droite e! Maninona raha omena an'i Lily ihany iny e? Henoinao tsara ny teniko an! Ny olon-tiako tsy omeko moramora an'iza n'iza izany. Ao izay. Ataovy sao dia tsy avy eto daholo izy sao aloha jereko vetivety ka. Nareo aloha voalohany fa jereko ty e. Raja! Raja! Ary ndana amin'izay ianao mandeha any fa raha tsy antany mahita anao eo tsy ho zakanao ny hatezerany. Tipo allo! Ahoana? Allo! Tsisy Princia zany any amin'ny zaridaina any e! Jere zany andao Ndao jerena aloha fa tsy. Tsy tany ve? Tsy tany a! Eh, te lasa an'i Lily indray le variana tao indray tsika sela. Princia! Eh, tiana ty le tiana le zava dia tapitra indray zany ny aminay a. Aza tonga dia miteny an'izany se fa inona ary ty e? Olo ty e. Lily ange le tiana e. Zara ange le ty tsy niraharahian'i Lily e, tsy mampihetsi-bolo anazy ko maika fa Princia no tratrany eny. Tonga dia tsisy fika lty zany e! Eh! Ok aloha e! Ok aloha, ok aloha, ok aloha, ok aloha. Aza tonga dia manary toky ohatr'izany aloha tsika. Tsy maintsy ho hitantsika foana izany e! Inona tsony lesy ny andeha ho atao a! Inona ny andeha ho atao? Tsisy fika hoa zany! Tsy ananany antra zany ra Princia! Tsy mahafantatra Lily ve lahy e? Fa na izany aloha atanjao ny saina. Calme aloha se fa inona ary ty hoa? Tsy maintsy mahita solution amin'izany foana tsika fa mila amboary tsara aloha ny herin-tsain-se. Eh ty e, tsy avotra intsony lesy izy zay Zaza miteny an'izany aho fa inona ary ty e. Elah ange efa, elah angaha vaovao amin'i Lily efa vonoina izy zay, efa tapitra zay ny ainy any. Eh ty e. Mba amboaro an ny herin-tsain-se a. Very aho lesy e, very aho any zay lesy le olon-tiako. Calme aloha fa tsy maintsy hitantsika izay fa inona ary Tsy mety intsony lesy Bolo a. Tena resy aho lesy Bolo a. Tsisy resy zany. Efa maty izy lesy zay. Tsisy an'izany hoa. Ao anany e! Dia tena, tena sahanao ve ry Zola? Tena mpamadika ianao. Hum. Io moa za mpamadika amin'izao? Ie, za mihitsy ka! Mpamadika! Ary moramora aloha ianao e. Tsy ange mila miresaka Princia e. Inona mbola resahanao amiko? Tonga dia vonoy aho raha sahy ianao fa za aza ampijalijalianao ohatran'izao. Sao dia heverinao moramora ary izany maty izany? Hein? Moramora izany ianao? Lalana tsy maintsy holalovan'ny olombelona ihany izany ry Zola a! Fa loza ho anareo mahavita mamono olona. Mpamono olona izany za aminao a! Mpamono olona! Rehefa miray tsikombakomba amin'ny mpamono olona ry anona dia mpamono olona ihany ny anaran'izany a! Zao tadidinao Princia a! Zao tadidinao a! Mbola tsy tara zao, mbola tsy maty ianao zao. Inona ny dikan'izany? Mbola afaka miova hevitra ianao. Dia za koa mbola afaka miova hevitra. Za hiova hevitra? Hiova hevitra amin'inona? Fitiavanao anaka. Za indray an! Esory ao amin'io loha kelinao io. Tsy hisy izany mandrakizay. Raha mbola velona aho tsy hiaraka aminao izany mihitsy. Mazava? Iza anefa izao miteny an-dry hoe mandala any amin'ny polisy e? Ka tsy maintsy ampifantarina izao tsy fahitana an'i Dada izao ny manam-pahefana ry mama a! Dia inona hono izany izao no vitan-dry zareo izao? Efa manomboka fanadihadiana sy fikarohana ry zareo ko. Ka tsy hahita an'i Haja mihitsy izy e! Hoy ianao? Tsy maintsy mbola ho tratra foana ny mpanao ratsy ry mama a! Minoa ianao an'izany teniko izany. Fa firifiry moa ireo raharaha tonga eo am-pelatanan'ny polisy ry Zoela fa very an-javona fotsiny a! Aza mitetra an'izany ianao fa lany fotoana eo! Tsy izay raharaha rehetra tonga am-pelatanan'ny zareo ange dia very maina daholo e! Mama. Fa. Na ho aiza na ho aiza ndry a, tsy maintsy tratrako foana. Mbola le kala tsy vanona ity ihany. Ampy izay ny nisambaran-dry teo akaikin'ny olon-tiako. Alao hiverina aminà amin'izay ny toerako. Impiry aho mamerina an-dry eo amin'io loha kelin-dry io. Tsanta indray dia tsy ho an-dry izany na oviana na oviana. Fa rehefa maty ndry an, dia tsy maintsy miverina aty aminà izy. Eny e, manaiky aho. Raha ny hanery an'azy hiaraka aminao mety ho vitanao ihany. Fa raha ny hoe ny haka ny fony, efa nahatanteraka ny fon'i Tsanta. Mazava? Na hamelaka anà na hamono anà na haninona, izay ny marina. Ty vava a! Inona e? Zay marina! Za tsy maintsy miteny marina! Mandra-patapitry ny aiko! Dia ahoana ary za zao? Bolilany! Ka tsisy idirako mihitsy anie ny antony tsy ahitana ny ady izany e. Tsy afaka miala amin'izany ianao Monsieur Hery e. Fantatray fa efa ela ianao nikononkonona valifaty momba ny ady. Ahoana moa no tsy inoanay fa izao ilay zavatra nikotrehanao hatramin'izay? Eny e. Fanta-poko fanta-pirenena izay fa tsy mifankahazo mihitsy izay sy Haja. Fa tsy midika mihitsy izany hoe rehefa tsy hita aza dia zahako no mpiretina amin'izany. Tsy idirako mihitsy ny tsy fahitana anazy. Raha izany ara dia. Aa! Mazava izay Tsandrozy a! Marina fa ahiahy fotsiny e Joela. Sady tsika tsy afaka mitazona Monsieur Hery izany satria tsy manana porofo. Manivangy matetika an. Humm, hay momba ny asa? Azafady manelingelina. Aleo angamba tsika tsandrozy mandeha amin'izay a! Efa ampy izay fakana am-bavan'i Monsieur Hery izay. Zony izy Monsieur Hery a! Tsy mbola mahazo mivoaka lavitra ny faritra ianao aloha manomboka eto. Tsy maintsy misy convocation alefanay aty aminao mahakasika an'izao raharaha izao. Manaiky aho e! Daholo aloha fa ateriko nareo. Mazava ho azy, izay izay tsisy fanelingelina intsony. Tena tsisy saina mihitsy ianao Lily a! Zavatra mifanohitra amin'izany ny zavatra mety hitranga. Tsy ho azonao na oviana na oviana tsara raha ohatr'izany ny zavatra ataonao. Petsaho aho! Ary efa mba misy vaovao mahakasika an'i Haja ve? Inona fa tsy nareo mianakavy ihany no miray petsapetsa amin'ny tsy fahitana an'i Dada. Aza mba miteniteny foana eo ry Joelah a! Zany ihany anie no efa tsy mampifanaraka antsika sy ndry lava ato e! Iza koa moa no hifanaraka aminao e? Zao aza anaovan-dry valy biraingina fa mandreraka be. Mba fanontaniako fotsiny valiana. Fa inona aloha mbola hijanonanao ato fa tsy mazava amiko mihitsy e! Tsy tsaratsara aminao ve mandeha? Izao no teneniko an-dry ry Joela a! I Haja no nametraka tato, i Haja no nametraka anà tato fa tsy ndry. Noho izany izy ihany no afaka manala anà ato. Azon-dry izany e? Ka ilay Haja teneninao mbola tsy ato izao an! Dia rehefa tsy ato izy dia za mandeha tsy manapaka ny ato. Mazava? Dia ataovy izay ataon-dry fa za tsy hiala ato. Hay! Ho hitantsika tsara eo izany. Alefaso fa miandry aho e! Fa inona indray hono ny endriny torta? Inona moa fa resaka hihaja indray e! Tena efa azoko an-tsaina. Za kosa aloha ry Marc a, manomboka eto aho a, tena tsy misonga intsony mihitsy aho, ary tena tsy hiala moramora izany intsony mihitsy ahako. Fa ahoana? Tinah, mino aho fa tena tsisy idiranao izao zavatra mitranga izao an! Mino aho fa tsy sérieux ny fanontanianao an! Tinah, inona mbola akekezanao an'io bandy io? Shh! Tsy fotoanan'izany izao e! Matoa nareo roalahy tonga eto dia samy mitady vahaolana amin'izao toe-draharaha miseho izao. Tsy ny adalana ange no nahatonga an'izao e, io daholo no fototry ny problema, io. Elah lesy ny tsy mahay miaina, zany no mahatonga ny fianakaviana mikorotana. Mangina nareo a! Fa adinonareo ve mbola mpinamana nareo e! Taloha! Rahery a! Lazao le ze tian'lah lazaina de rehefa tapitra ze lazain'lah de lasa ialahy mandeha miverina any amze varavarana nidiran'lah teo. Tsy elah ty no mandidy izay zavatra tiako atao a! Azon'lah zany e! Mba ampiasao le ty le saina, mba eritrereto kely, aiza moa lah io zao? Hein? Aiza ialahy zao? Tsisy irarahiako an'izany, mbola averiko amin'lah, tsy elah no mandidy anahako. Hein? Ka mitady ala zany? Ie! Hein? Petraho ianao tsara i Haja! Za koa efa miandry an'lah e! Mitady ala zany? Efa miandry an'lah! Petraho anareo tsara fa inona ary ity? Ka tena mitady ala zany? Petraho anareo tsara! Petraho tsara fa inona ary ity? Mitady ala zany? Hein? Ie! Mitady ala zany? Tona e! Mitady ala? Hein? Petraho! Mitady! Zay ny an'lah! Avia! Taty Raveloma! Io! Tinah! Karakaro ny an'lah ataovy bosabosy! Tinah! Tena tetika tena tsy vitavita mora intsony fa efa zavatra hafa mihitsy ny tetehan'i Haja sy Tinah e. Raha i maman kosa aloha tsy hahavita hampahory ny ankohonany izany e. Any anie izy efa tena tsapako manenina mafy mihitsy fa saingy tsy afa-manoatra fotsiny izy e. I Haja anie lesy iny ry Marc e. Hain'i Haja tsara mihitsy ny mamolavola ny sain'i Tinah. Azon'lah zany e. Aa kosa e, Tsy mety. maintsy manaraka an'izay zavatra tiany atao. Tsy voatery zany kosa e. Za aloha niteny e. Fa raha zany andramana andrakandramana sy anaovana an'izao sy izao, tena ataoko mahita ahy izy a. Aza manao an'izany ianao dada. Ah, vitako fotsiny izao no mitory ka. Sahako izany. Izy manao ny tsy mety indray ve lesy no mitsapatsapa anah? Tena mba miangavy anao aho dada. Diniho tsara aloha fa aza tonga dia mandray fanapahan Zao ry Lily a! Aleo tsika sy anao aloha samy tony. Zay? Ampy le fifamaliana teo. Apetrako aloha ty antso ty dia miresaka tsika. Zay? Ao. Dia izao ny zavatra tokony ataontsika. Aleo aloha ianao mandeha dia eritrereto tsara ny zavatra niresako anao teo. Koa maninona raha tonga dia tsorinao ny marina? Hoe tsy tianao ny hahafaty an'i Princia satria tianao izy. Hitanao fa tsy mahateny ianao? Nefa tena ialako tsiny aminao fa manelingelina anah ny fahaveloman'ny olon-tianao. Donc tsy maintsy vonoiko iny na dia tsy vitako androany ary. Ny zavatra tsy fantatrao dia izao, mandrora miatsilany anie ianao amin'izany zavatra izany e! Efa aty amintsika daholo ny fahefana rehetra, aty ilay boky, aty Princia, ka raha tsy haintsika mandamina an'izay dia very maina eo tsika. Azonao zany? Ko maninona moa raha mifandamina e? Reseo lahatra tsanta dia miaraka makany andafy any nareo. Sady za sûr fa no matahotra ny hain prince ihany dia manaiky ho azy. Tsy hainao marina ireny olona fetsifetsy velona ireny hanaiky an'izany. Calme enao ah! Za no manao ny zavatra rehetra rehetra. Dia hiandry mandra-paharoviana indray izany za? Manam-potoana ny zavatra rehetra rehetra Lily a! Tadidinao moa nao niteny hoe Princia ho samborina? Dia hoe tsy ho azo mandrakizay? Dia aiza izy izao? Ka tsy eo? Ka tsika tsy mahazo mitavozavoza izany. Fa raha ny tratran'ny polisy eto ihany dia handamoka daholo ny zavatra rehetra rehetra efa nikelezana aina hatramin'izay. Ka izay ny zavatra efa noteneniko, tsika anie mila malina amin'ny zavatra rehetra sao dia raisim-potsiny eto e. Ny tena mety a. Aleo aloha anao mandeha. Fa ahoana moa izany handeha? Aleo aloha mandeha anao dia mifampiresaka eo tsika mifamehy vaovao. Zay? Gaona avy ela e! Miala tsiny fa ohatran'ny nampiandry anareo ela. Monsieur Ratrema, mipetrapetraha ianao aloha. Eh? Ah, tsy maninona mihitsy ka. Tena dodory be mihitsy tokoa ity fivoriana amin'ny antoko politika ity, ohatran'ny reraka mihitsy aho e. Zany ve atao mahagaga? Nareo ve tsy efa zatra amin'izany e? Zay mahazatra zay mihitsy no tena manahirana amin'izy. Ohatran'ny efa manomboka ho leo aho ry hery e. Hono hoa, f'inona ny vaovao any se toa ohatran'ny somary mangatsiatsiaka any se a? Eny e, inona moa ny vaovao Ratrema fa dia izao tsy fahitana an'i Haja tampotampoka izao a. Tsy hita ahoana i Haja fa nataonareo aiza izy e? Fa nga ianao tsy mahalala an'izany e? Ny zanany ary izao mipenimpenina mandeha mitady etsy sy eroa any ka. Izany ve? Tena marina e! Tena. Izaho aloha lazaiko an'ise fa raha ny problème-ko tany Haja anie nisy tokoa e! Fa hatramin'izao aloha tsy dia marisika ny hanao an'izany valifaty izany aho raha le tsy nahazahoana ny zaza tao amin'i Mirain sy Nathan nahafatesan'i Nathan iny. Zany a! Fa za zao a! Eny e! Mieritreritra mihitsy aho hoe ianao zao no any ambadik'izao tsy fahitana ny ady izao. Oriery e! Oriery e! Nareo mba mitenena rehefa misy zavatra ataonareo e! Eny e, amiko aloha ohatran'ny fijeriko azy ohatran'ny mety a! Ka tsy izaho mihitsy anie ny antony tsy mampahita ny azy e! Fa iza ary e? Tsy haiko! Azafady ry hery e! Iza moa no mahalala fa isika retraretra ange samy mitetika ny hamaly faty an'i Haja daholo e! Aa, za aloha Ratrema tsy tsy niala lavitra mihitsy ny saiko a! Fa za dia tena nieritreritra mihitsy hoe ianao ny ao ambadik'izao. Hatramin'izao aloha anie raha nieritreritra an'izany ary aho. Tsy mbola nanatanteraka ninininona mihitsy na hoe resaka valifaty izany e. Dia navelako fotsiny azy. Za nalahelo ange tamin'ny nahamaty ireny sy le zazakely tao an-kibon'ny Miray tsy azo iny e. Fa tsy, rehefa tsy nataoko ohatran'izay aho tsy hanao an'izany intsony mihitsy aho. Ka rehefa tsy ianao anie izany nanao azy dia mety Miray e. Miray mantsy no niray hevitra tamintsika tamin'ireny e. Humm, momba an'izay kosa aloha dia tsy fantatro mihitsy e. Ka rehefa tsy Miray indray a, dia za mieritreritra hoe tena tetik'i Tinah sy Haja indray entina hanakorontanana fotsiny. Eh! Ry Tsantana, aza manao an'izao se fa tsy mety anie izao ataon'i se izao e! Very fanantenana tanteraka lesy e! Very fanantenana ahoana e? Mitraka ahy aloha se fa inona ary ity? Tena marina ange lesy izany e! Ah. Aza mbola kivy se fa prince anie tsy maty izany e! Inona ary ity? Foana ary nilazan'i lahy izany e! Ka zay fotsiny ko! Tsy maty izany izy. Ny lahy izany an! Fampiononan-tsaina anahako fotsiny. Oary! Ka raha izany marina ara no tena mitranga e! Dia inona no ataon'i se? Hanavotra anazy sa tsia? Za indray a! Vonona hanavotra anazy aho. Ka zay. Ka zay mihitsy ny angatahako amin'i se anie e! Fa mafy lesy lesy Bodo. Tsapako izany. Saingy tsy maintsy mitraka se. Tsy maintsy ataontsika izay hitana azy, izay hanavotana anazy any amin'i Lily. Santa! Misy inona? Misy. Misy olona ao. Misy. Tsy hitako mihitsy anie izay mbola hirovanao anah e. Tsy navela ho faty tany. Zao endrikao tsara tarehy zao ve dia avelako lanin'ny olitra any am-pasana any? Hum? Dia maninona ary any atolotrao amin'i Lily raha tsy tianao ho faty e? Fa angaha moa atolotry ny Lily ny nakako anao taty e? Ho fanavotako anao fotsiny anie izao. Enao anie no sambotra anah ry Zola e! Ka ny nisamborako anao an, ho fanavotako anao. Raha tsy nisy anah anie dia maty ianao ohatr'izay e. Izany zavatra tsy fantatrao mihitsy izany. Inona ihany ary ny antony mbola mbola hanohizanao an'izao zavatra izao e? Milaza ianao hoe tia anah. Fa izao ve ny atao hoe fitiavana? Tsy efa naveriko taminao moa teo, raha tsy nisy anarana ianao efa maty. Za zao manana olona afaka miaro anah. Ary raha ny tsy fahatokisako anao an, efa tsy niresaka taminao mihitsiny aho. Izany hoe izao moa izany ny setrinao. Mijaly anie za Zola e. Raha mbola tena tia anah ianao an, dia avelao za handeha. Fa ao ty dia aleo za handeha. Prince a! Tena tsy sitra, raha ny sitrapoko a, dia tsy ho efa torana ohatr'izao ianao. Mba marary koa anie ny foko mahita anao eo e. Ka vahao ary e! Vahao io! Aleo za handeha. Mijaly anie hoa za Zola e! Tsy afaka ny hamaha anao aho. Mbola inona ihany kay ny iraisanao tsikombakomba amin'i Lily e? Tsy miray tsikombakomba amin'i Lily hoa za. Raha niray tsikombakomba tamin'i Lily za, efa maty ianao ohatr'izay. Zany tsy mba eritreretinao mihitsy. Nanavotra anao foana nataoko hatramin'izay. Na dia nisy ary ny teti-dratsin'i Lily a, dia miezaka miala an'ilay izy foana aho. Ka vao ary dia ndao hiresaka tsara amin'izay. Sao dia mba hainao io mihitsy ary ny ambadika izao tsy fahitana ny dadako izao? Toa tsy mihetsi bolomaso mihitsy manko ianao nefa hoe izy no tsy hita. Oh Sheila a! Aza mba miteniteny foana kely a! Inona no tadiavin-dry io ataoko ao? Za? Za nanontanianao inona no tokony ataonao? Tsotra be! Teneno ny vady aman-janakao hamotrana azy any amin'izay nasiana anazy any. Ry ikaky ô! Ny tian-dry tenenina izany hoe Hery sy Marc no manafina an'i Haja? Izay no tian-dry ho tenenina? Voalazanao. Hum. Mba zavatra misy porofo ry kala kely ity tenenina fa aza petsipetsina fotsiny io vava io a! Na misy porofo na tsy misy porofo, izany ny marina ramatoa ty a! Hum. Tenitenena foana ihany fa kelikely dia io vavan-dry io no idiran-dry hatramin'ny maizina. Tsy rarahako e! Sady ny olon-dratsy ohatranareo ihany no mila miditra any fa tsy ohatranay. Hum. Mbola tsy tadidin-dry nga ny nanaovako an-dry farany teo iny? Sa mbola mitady? Io kitio ra sa kitio e! Fa ahoana moa tsy ho sahako e! Salama ramose Ratrema. Ao be ma. Antsoiko madama. Madama ô! Ahoana izany? Misy vahiny, monsieur Ratrema. Inona izay? Ma, monsieur Ratrema mitady anao. Asaivo miakatra aty. Mandrosoa ny ramose a. Ody ô. Mandroso e. Ahoana Miray e? Anao indray Indray. Fa hono hoa. Fa ny olona iray moa ve rehefa mandalo maty aty amin'ny toerana anankiray dia Mbola lazaina foana hoe vahiny? Mbola vahiny foana Ratrema rehefa tsy tompon-trano a! Mazahoa toerana e! Ka inona vaovao andry Miray e? Hum, ny nentinao izao no andrasana. Manaona aloha fahasalamanao e? Ouf, efa salama tsara. Misaotra an'Andriamanitra izany. Tena vizana koa aza. Hono hoa, nanaona le valifatinao tamin'i Haja? Mba tiako ho fantatra le izy. Tsy izany mantsy fa i Haja anie hono malaza be mihitsy fa tsy hita e. Dia hoe aty amiko ve? Ty, mazava loatra, rehefa tsy any amin'i Hery, tsy aty amiko, tsy aty aminao, dia iza aza no ambadika izany? Hein? Marina aloha fa nanao ny valifatiko tamin'i Haja fa tsy nahatsindry fo e! Fa na izany ary tsy aty amiko izy. Humm, tena tsy mazava amiko mihitsy ilay izy. Tena maizina amiko mihitsy ny zavatra lazainao ry Mireille a! Hazavao amiko ilay fa tena tsy azoko. Efa miteny foana fa za aza vingavingaina fa tsy tiako. Mbola mitady. Vola re a. Zay mantsy ny tadiavin-dry zay ka. Aiza intsony ny haja hiaro an-dry eo? Ok re, tena mifona tompoko. Zao an, manomboka androany dia za no tompon-trano ato fa tsy ndry. Azoko. Dia ny dikan'izay, dia izay tiako atao ny atao ato. Dia izay teneniko tanterahana. Eh, ary andeha ho aiza? Miverina aty. Sa andeha hitady bolana any amin'ny iray koa? Tsy. Manomboka izao Joël a, tsy mila ndry mivoaka ato amin'ity trano ity intsony aho. Tsy mivoaka ato ndry, mazava amin-dry izay. Izany ny alehany rehefa be mokondoha tsy azo tenenina ka. Angaha ndry miditra any amin'ny chambre ndry any dia tsy mivoaka intsony. F'inona mampitsajirika ndry eo fa Maninona no tsy sotroina e? Eny e. Ianao milaza mangetaheta. Ho sotroiko re ity fa inona ity izy teo? Azafady indray aloha, azafady indray aloha. Ah! Somary fa asa indray angamba ity e. Allô? Eny tompoko. Oui, monsieur Hajo ity. An? Iza? Dokotera Lova? An? Aa, tsy nahita azy mihitsy aho ka. Dia mbola tsy nody mihitsy izy hatramin'izao. Tsy nifanao fotoana izay ka, azafady re tompoko. Tsy nifanao fotoana izay ka. Ah, efa ela be ary any tsy nahitana azy intsony an. Tena efa ela mihitsy le Dokotera Loviny no tsy hitako intsony. Eny e, aa tsy maninona ka, tsy manelingelina fa azafady e. Eny ara fa dia mahita ny rariny nareo e. Eny ary tompoko ô. Fa ahoana Mireille? Fa nandalo taty ange ilay dokotera Lova. Aa! Efa ela be mihitsy aho no tsy nahita azy ka. Za ary ange efa efa dokotera hafa no mikarakara azy izao e. Ahitako kosa ianao fa nihatsara ianao ko. Za dia gaga aty amiko ilay olona manontany fa tsy hita ange ilay dokotera Lova e. An? Zay ny resak'ilay olona teo e, tsy hita ilay dokotera Lova. Hiaja! Mireille fa maninona? Hum. Tsy azoko mihitsy ianao. Fa misy inona? Tsisy inona ka. Ka tsy sindriko ny sakatsakanan'olona misotro rano ko sakatsakananao. Zay fa andeha ako. Tsy maintsy andeha. Hamonjy any amin'ny birao maika be aho efa niteniko taminao teo. Zay. Fa aza adino fa tsy hamelako fa tantarainao ny anton'le nandroahanao ahy teo an. Hay ve izany ny zava-misy e? Fa zao Ratrema a, tandremo anie e! Tandremo a! Tandremo ianao milazalaza amin'ny olon-kafa ny resatsika sy ianao teo a! Rahoviana aho moa mbola niteny zavatra mahakasika anao e? Tsy, tsy miteniteny izany mihitsy aho ry Mireille e! Eny e, fa na izany ary, indrindra fa i Hery, tandremo ianao mampahafantatra an'i Hery an'izany zavatra izany. Ka hery ange zao no tena azonao, mitodika any amin'ny hery daholo zao mason'olona amin'io tsy fahitana an'i Haja io. Rariny loatra ange izany e! Iza moa no tsy mahafantatra fa mpifahavalo i Hery sy Haja hatramin'izay? Ah ka raha izay momba an'i Hery hoa matokisa ianao fa tsy hamadika anao mihitsiny aho. Hum? Izay fatokisako anao izay mihitsy Ratrema no antony nilazako an'ilay izy taminao ah. Mireille, dia ahoana moa izany ny mahakasika an'i Zoela e? Izay indrindra ny olana Ratrema. Tena tsy tonga tao anatin'ny saiko ny momba an'i Zoela tamin'ny fotoana nanapoizinako an'i Haja. Fa ny alaheloko ny ny zavatra nataony nanapotehany ny zaza tao anaty kiboko no tonga dia nibahana tao anatin'ny saiko. Dia izay no nahazo vahana. Tena i Zoela anie zao tena miasa saina mihitsy any e! Mba lazaiko an'i Mireille fa tena noraisina tanana mihitsy aza zao ny fakana ny vaovao mahakasika ny rainy. Hum, fa na izany ary, tsy hahafantatra momba an'izany mihitsy Razoelah Ratrema. Tena mahatady mihitsy koa aloha anao ry Miray nanao an'ireny zavatra ireny a! Marina e! Aiza avy eo ko rain-janakao dia omenao poizina ho faty? Efa miteny anao aho fa tsy azonao averina intsony izany teny izany. Eny ary e! Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray ka mbo fitaka.